Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, Je donne gloire, Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. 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 Donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho an, amin'izao andro alina mangina izao, alakamisy faha-23 volana mey an, 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio isika dia hiara-hivavaka hanatona an'Andriamanitra amin'izao andro alina izao, satria mbola nomeny tombon'andro isika ahafahantsika hihaona Aminy. Eny tompoko, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, haja Azy irery ihany. Isaorantsika an'Andriamanitra lehibe ny mbola nanomezany tombon'andro antsika tsirairay avy ahafahantsika hivavaka hiaraka-hivavaka eto izany. Ry havana tiantsika ny Tompo ary tsy takatra heverina ny fahalehibiazany amintsika tsirairay avy. Raha nahare ny hira teo ianao dia manambara ny amin'ny fanomezana voninahitra ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy izany, ilay Zanak'ondry. Izy ilay Zanak'ondry no tokony homentsika voninahitra satria Izy no ho avy, ho avy ny Tompo hampiakatra ny Fiangonany. Ry havana, ho anisany va isika? Ho anisan'ny Fiangonana ho ampakarin'i Jesosy va isika? Teo ny hira dia manambara fa malalaka isika izany mivavaka mandohalika midera an'Andriamanitra. Ry havana, maro ny olona tsy afaka akory hanao izany. Tsy afaka akory ny handohalika hidera an'Andriamanitra, satria maro ny ao anatin'ny fanenjehana ara-pivavahana, amin'ny tany maro izany. Nefa ny isika dia mbola nomen'i Tompo tombon'andro ahafahantsika mivory toy izao an, mivavaka indray mpandeha isan-kerinandro eto an, mba ahafahantsika mihaona bebe kokoa amin'Andriamanitra. Ry havana tokony hahery mihitsy isika satria raha ohatra ka kamokamo isika mivavaka dia miditra an-tsehatra ilay fahavalo ary mitarika antsika tsy handroso intsony ary tsy hafana intsony ara-panahy. Ry havana hivavaka aloha isika alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra, hibebantsika rehefa avy eo izany ny tenin'Andriamanitra izay ho raisintsika après ny vavaka fiderana izay ho ataontsika an'Andriamanitra satria hisaotra Azy isika ny amin'ny mbola nahafahantsika mivavaka toy izao araka ny rahateo hoe Gloire à l'agneau. dia hidera Azy isika, hanaja Azy isika, ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra. Izy no nanafaka antsika, Izy no nanolotra ny tenany teo ambony hazofijaliana. Isika tsirairay avy dia zava-poana isika. Ka andao isika hisaotra hidera Azy ary hiantso ny Tompo mba hanatrika antsika Izy ary ny Fanahiny no hiasa eto na any amin'ny toerana misy anao koa. satria isika dia zava-poana, zava-poana ny momba antsika tsirairay avy, ka andao isika hiantso Azy mba hamindrany fo amintsika, mba hamindra fo amintsika Izy ka hamela ny fahotantsika. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô miantso Anao izay. Misaotra Anao Jesosy ô satria mbola tanteraka izao fotoana izao. Mbola afaka izahay Tompo ô miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Ianao Jesosy ô ilay Zanak'ondry masina tsisy pentina, Ianao no antsoinay Tompo, Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina Jesosy, satria tsy misy hafa, Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery, Ianao rery ihany no tokony hasandratra araka ny hira teo, Eny, voninahitra ho Anao Jesosy o, voninahitra ho Anao Ray Avo indrindra o, Ianao rery ihany no Tompon'izao rehetra izao, ary Ianao rery ihany no tokony hajaina. Ray malala o mangataka ny fanatrehanao, ok Ianao hanatrika anay zanakao tsirairay avy eran-tany izay afaka mivavaka na izao alina izao na rapitso na amin'ny fotoana izay afahan'ny tsirairay avy are Jesosy o, ny Teninao, ary afahany ihany koa mibebaka eo anatrehanao. Mangataka aminao izay Fanahy Masina hanatrika anay. Aoka Ianao Fanahy Masina no hiteny amin'ny alalako, ary aoka Ianao koa no hikasika ny olonao tsirairay avy izay mivavaka aminao, izay mitady Anao, n'aiza n'aiza misy an'izy ireo. Ka mitenena Tompo ô, mamindrà fo aminay, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy, ka mitenena Tompo ô, fa mila Anao fatratra izahay. Misaotra Jesosy a. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izany izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio dia anikeo raha nivavaka aho, dia henoko ny Fanahy Masina niteny hoe, Eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona. Ry havana, fantatsika tsara izay teny izay, raha olona mahafantatra tenin'Andriamanitra ianao. Eny an-danitra Andriamanitra miondrika mijery ny zanak'olombelona mba hizaha raha misy hendry mitady an'Andriamanitra. Ry havana, izay teny izay izany no ibebahantsika anio. Ary mitohy ny tenin'Andriamanitra hoe samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Ry havana, tsy misy marina intsony zanak'olombelona. Tsisy marina na dia iray akory ary, ary mbola miharatsy izao tany iainantsika izao. Ao amin'ny bokin'ny Salamo faha 53 io tenin'Andriamanitra io. Io izany no raisintsika, io Salamo 53 io, ny andininy manontolo no raisintsika, andininy 6 izy io. Dia hibebaka isika aorianan'izay izany. Aiza no ataontsika an'io? Satria izany tonga izany ny Fanahy Masina mampahafantatra antsika fa samy mpanota avokoa isika rehetra, ary indrindra ny tian'ny Fanahy Masina ampahafantarina dia eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona. Ry havana, mijery antsika anie izany Andriamanitra. Mijery antsika anie Andriamanitra. Tsapanao va izany? Tsapanao va izany? Hovakintsika ny Tenin'Andriamanitra dia ny Fanahy Masina nanazava ny Teny dia hibebaka isika aorianan'izay hamaranantsika ny fotoana dia ny vavaka izay aorianan'ny fibebahana moa izay taritin'ny Fanahy Masina izany no ataontsika anatin'ny vavaka izany dia mamarana ny fotoana isika. Raiso ny Baibolinao ao amin'ny Salamo 53. Salamo 53, andininy voalohany ka hatramin'ny farany izany. Misy, misy toko enina izy io. Misy andininy enina izany izy io. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Ny adala no manao anakapoa hoe tsy misy Andriamanitra. Manao izay ratsy sy vetaveta izy, tsy misy manao ny tsara. Avy eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona, mba hizaha raha misy hendry. mitady an'Andriamanitra. Samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Tsy mahalala va ny mpanao ratsy? Mihinana ny mihinana ny oloko, averiko kely eo an. Averiko andininy fahefatra, tsy mahalala va ny mpanao ratsy? Mihinana ny oloko toy ny fihinanana mofo no sady tsy miantso an'Andriamanitra izy. Indreo tonga feno tahotra ireny nefa tsy nisy tokony atahorany. Fa Andriamanitra hanely ny taolany izay nitoby hamely anao. Hampamenatra azy ianao satria Andriamanitra efa nanary azy. Enga anie ka hivoaka avy ao Ziona ny famonjena ny Israely. Rehefa ampodian'Andriamanitra avy amin'ny fahababoana ny olony, dia hiravoravo i Jakoba ary hifaly Israely. Amen. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia mampitandrina antsika izany. Mampitandrina antsika Izy fa ho avy izany ny Tompo ary efa manomboka izany, efa mamaly ny ratsy Izy. Efa mamaly izay manao ratsy eo anatrehany Andriamanitra. Fantatsika tsara fa ho avy Jesosy. Averina matetika eto mba hampifoha antsika. Trompetra fanairana farany. Ho avy Jesosy ary hiala ety ambonin'ity tany ity isika. Ry havana, tsapanao va fa tsy maharitra eto anie isika? Aza manangona harena na manangona izay zavatry ny tany eto ianao, fa oka hikarakara ny mahantra ary koa hanomana ny tranonao any an-danitra. Fa ho avy Jesosy eny amin'ny rahona lanitra, mibebaha tompoko. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia miondrika mijery ny zanak'olombelona. Miondrika mijery ny zanak'olombelona Andriamanitra. Mba hizaha raha misy hendry mitady an'Andriamanitra. Ry havana, mitady olona hendry Andriamanitra. Mitady Izy, mitady Izy hoe iza no hendry. Iza no hendry. Ry havana, samy mpanota avokoa isika rehetra, araka ny tenin'Andriamanitra eto. Samy efa nivily lalana izy rehetra. Nivily lalana avokoa isika zanak'olombelona rehetra. Fa mila isika miverina amin'ny Tompo haingana dia haingana, alohan'ny hisehoany eny amin'ny rahon'ny lanitra. Matoa ny Tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio dia mbola miantso antsika Jesosy. Enao no mahalala ny fiainanao, za tsy mahalala ny momba anao. Na iza na iza ianao eto dia ny Tompo miteny aminao anio fa miondrika mijery anao avy any an-danitra Andriamanitra. Izy Tompo Andriamanitra izany. Miondrika mijery anao. Ahoana ny fomba fiainanao? Sao dia ao anatin'ny manao kolikoly ianao? Satria ny titre amin'ny ity tenin'Andriamanitra vakiko ity ato amin'ny Baiboliko dia manambara hoe Andriamanitra manohitra ny mpanao kolikoly. Ry havana, sao dia mpanao kolikoly ianao? Amin'ny endriny hafa izany. Amin'ny endriny maro samy hafa izany. Ao ny any amin'ny birao any, manao risoriso, manao kolikoly, ohatra hoe mody manao marary, nefa tsy marary, fa ndeha hanao fotoana hanaovana afera hafa, azahoana vola kely hafa. Na mety koa mangalatra ao am-piasana ao ihany ianao, nefa tsy azo atao izany, n'inon'inona asa ataonao. Na ohatra hoe mpamoaka tômôbila ianao any amin'ny douane ohatr'izany nefany manao kolikoly ianao. Eo ihany koa ny mpiasa birao amin'ny dossier dia te hahazo vola tombony dia amboarimboarina ny dossier azahoana vola na ny namana na olona fantatra dia manao kolikoly ry havana mibebaha. Mibebaha. Na amin'ny magasin ohatra mpivarotra sakafo dia raha ohatra olona fantatrao dia atao bebe fa raha olona tsotra dia tsy atao bebe. Na hoe manavakavaka mihitsy, kolikoly avokoa izany. Kolikoly avokoa izany. À la place ny manome ny mahantra dia izay olona tiana ihany no omena, fandalovana fotsiny ny mahantra. Kolikoly avokoa izany. Kolikoly eo anatrehan'Andriamanitra. Ry havana ho avy ny Tompo. Ho avy Izy hitsara ny tany. Ho avy Izy haka ny fiangonany. Moa anisany va ianao? Moa anisany va? Ny Tenin'Andriamanitra eto dia manambara eto amin'ny écran hoe, Ary indro avy haingana aho. Sambatra izay mitandrina ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity. Amen. Ry havana teny faminaniana avokoa ny teny ato. Ho avy Jesosy. Mijery antsika avy eny an-danitra ny Tompo. Mibebaha tompoko, mibebaha. Ialao ny ratsy rehetra. Ialao ny ratsy rehetra. Fa afobe no vantaniny izay tsy mibebaka. Afobe no vantany izay tsy miverina amin'Andriamanitra. Vakiko ny andininy voalohan'ny Tenin'Andriamanitra, Salamo 53. Ny Salamo dia hira izany dia tsy atao hoe toko. Ry havana hovakiko ny Tenin'Andriamanitra. Hoy ny tenin'ny Tompo eo amin'ny andininy voalohany. Ny adala no manao anakam-poa hoe tsy misy Andriamanitra. Manao izay ratsy sy vetaveta izy, tsy misy manao ny tsara. Ajanontsika hatreo aloha. Ry havana, ny olona izany izay mieritreritra hoe manao anakam-po hoe tsy misy Andriamanitra. Izany hoe ny olona mieritreritra hoe tsy mahita azy Andriamanitra dia mbola manao ratsy foana, mamitaka ary koa tena anatin'ny faharatsiana rehetra satria tsy matahotra an'Andriamanitra, mieritreritra hoe tsy misy Andriamanitra. Ry havana, amin'ny tenin'Andriamanitra izany eo anatrehan'ny Tompo izany dia hoe ny adala. Adala izany izay olona manao anakam-po hoe tsy misy Andriamanitra. Raha vao miteny izany ny olona iray hoe tsy misy Andriamanitra dia toy ny olona adala. Ry havana mila mitandrina isika. Mila mitandrina isika. Ary ny olona izay mihevitra toy izany dia ireo olona izay mbola miaina foana anatin'ny faharatsiana, satria mbola manao ratsy foana, manao fahalotoana isan-karazany. Ry havana, maro ny tsy, maro ny tsy manao ny tsara, maro be ny tsy manao ny tsara. Araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe manao izay ratsy vetaveta izy, tsy misy manao ny tsara. Ry havana maro be ny zavatra re eran-tany, maharikoriko ny zavatra re eran-tany. Ny amin'ny lehilahy manambady lehilahy, ny amin'ny vehivavy manambady vehivavy, efa toy ny Sodoma sy Gomora ny tany. Efa toy ny Sodoma sy Gomora ny tany. Mifohaza re tompoko fa ho avy Jesosy mibebaha. Efa kely sa dia ho avy ny Tompo na koa ny fotoana hialantsika ety. Mety ho faty aloha anie isika. Tsy haintsika na raha alina na rahampitso na rehefa avy eo ny Tompo haka ny iray amintsika. Efa niomana va ianao? Efa niomana va ianao hihaona amin'Andriamanitra? Satria tsy maintsy hiala ety isika. Andininy faharoa. Avy eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona, mba hizaha raha misy hendry mitady an'Andriamanitra. Amen. Ny olona hendry izany no mitady an'Andriamanitra. Aoka ho hendry isika tompoko. Aoka ho hendry isika. Araka ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara hoe miazaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary koa fahamasinana fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Hebreo toko faha-12 andininy faha-14 eto amin'ny écran izany. Tsy maintsy olona manam-pahamasinana izany izay vao mahita ny Tompo. Izay izany no hendry eo anatrehan'Andriamanitra. Izay izany no hendry eo anatrehan'Andriamanitra. Eto Andriamanitra dia miondrika mijery ny zanak'olombelona. Mijery antsika foana anie Andriamanitra e, na aiza n'aiza misy antsika. Aza mieritreritra hoe hiafina any an-tranon'olona any ianao na hiafina aiza ianao fa hitan'ny Tompo foana ianao. Ok ianao hamaky ny Salamo 139. N'aiza n'aiza iefena antsika, n'aiza n'aiza alehantsika, na any ambanin'ny tany, na hiakatra eny ambonin'ny eny tsika, eny ambony eny amin'ny rahona eny, dia ho hitan'Andriamanitra foana, hitany foana. Tsy mahazo miafina an'Andriamanitra isika. Tsy afaka hiafina ny tavan'Andriamanitra isika. Ry havana samy handray ny valin-kasany anie ny tsirairay avy. Handray ny valin-kasany. Izay zavatra jinjaintsika ihany no ho raisintsika ny valiny izay nojinjaintsika. Mibebaha tompoko fa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy. Tsy azontsika manao risoriso ny hitra any an-danitra. Ny lanitra dia ny masina ihany no tafiditra any. Ny masina ihany tsisy petina. Tsisy petina. Andininy fahatelo. Samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Ry havana mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Avy tamin'i Adama sy Eva no nahatonga ny zanak'olombelona feno loto mpanota. Dia mila isika mibebaka, miova tanteraka manaraka an'i Jesosy 100%. Manaraka ny didin'i Jesosy 100% fa tsy azontsika amboarimboarina ny didin'Andriamanitra. Fa izay nanirahan'i Jesosy ataontsika, izay nataon'i Jesosy dia mila ho ataontsika koa. Nanaiky ny Tompo nitondra ny hazofijaliana, ary koa nohomboina. Tsika dia mila manombo ny nofontsika, ny otantsika eo ambony hazofijaliana miaraka amin'i Jesosy. Efa vitan'ny Tompo izany. Dia mila isika mano manombo ny filantsika rehetra. Ny filantsika rehetra homboina. Mila isika homboina koa ny filantsika rehetra eo ambony hazofijaliana manaraka an'i Jesosy. Izany hoe efa vitan'i Jesosy ny teo ambony hazofijaliana fa isika izany mila miala amin'ny faharatsiana rehetra. Mila miala amin'ny faharatsiana rehetra. Dia rehefa avy eo tsika mibebaka mandray an'i Jesosy araka ny teniny mazava tsara ao amin'ny bokin'ny Romana, ary koa atao batisa amin'ny rano be tahaka an'i Jesosy, ny mpianatra dia manaraka mpampianatra. Izay Jesosy vao manao batisa antsika amin'ny Fanahy Masina mba ho masina isika. Mba ho masina mba ho tafiditra any an-danitra. Fa raha mbola manao kolikoly sy amin'ny fiainana maloto isika na inona na inona io dia tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy isika tompoko. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra ilay hoe samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra andininy fahefatra, Tsy mahalala va ny mpanao ratsy? Mihinana ny oloko toy ny fihinana, averiko kely eo an, Tsy mahalala va ny mpanao ratsy? Mihinana ny oloko toy ny fihinanana mofo no sady tsy miantso an'Andriamanitra izy. Ry havana, ny olona mpanao ratsy tokony hahatsapa fa manao ratsy. Tokony ho fantatrao rehefa manao ratsy ianao. Rehefa manao ratsy ianao tokony ho fantatrao. Za teo aloha dia tsapako mihitsy tamin'iza nanao ratsy. Tsapako mihitsy ny fahalotona nataoko, tokony mahatsapa isika fa manao ratsy. Ry havana, tsy afaka mamita-tena anie isika, tsy afaka mandainga anie isika. Fantatsika tsara ohatra ka mandainga isika. Fantatsika tsara raha ohatra ka hoe iny isika manao fitafiana tsy mendrika. Fantatsika tsara izany. Fantatsika tsara ny loto rehetra ataontsika, raha miteny ratsy isika dia fantatsika tsara izany. Fantatrao tsara ohatra ka mpisotro toaka ianao, fantatrao tsara fa ratsy ny toaka, fa manao ratsy ianao misotro toaka, na mifoka sigara, fantatrao tsara izany. Fantatrao tsara koa raha mijangajanga ianao fa ratsy izany dia miafokafona, miafokafona ry havana. Fantatsika tsara raha manao ratsy isika, fa tsara ny tenin'Andriamanitra. Ary mitohy ny tenin'Andriamanitra hoe mihinana ny oloko toy ny fihinanana mofo no sady tsy miantso an'Andriamanitra izy. Amen. Ry havana ny olona mpanararaotra any amin'ny fiangonana maro misy dia manararaotra an'ireo mpivavaka kely. Ny majinika efa tsisy vola dia terena manao rakitra. Terena manao rakitra, tsy maintsy omena vola ny pasitera. Misy ara mangataka mihitsy hoe afaka manome ze entana. Ry havana zava-doza repentance miandry anao fitsaran'Andriamanitra. Na iza na iza ianao, na bishop ianao, na mpaminany ianao, na pasteur ianao, na iza na iza ianao amin'ny mpitondra fivavahana amin'ireo olona mahantra satria ianao mihevitra hoe ambony ny tenanao dia ho avy aminao ny fitsarana. Ho avy aminao ny fitsarana, hamaly anao ny Tompo. Hamaly anao ny Tompo. Ry havana tsisy intsony ny ambony sy ambany eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy intsony. Misy ny mpitondra fivavahana tsy maintsy mipetraka amin'ny seza tsara be. Hitsara anao ny Tompo. Hitsara anao ny Tompo. Mila mibebaka ianao tompoko. Mila ianao tsy manararaotra ny majinika indrindra. Mila tsy manararaotra ny majinika ianao. Ry havana, ny Tompo ho avy hitsara hamaly ny olombelona tsirairay avy. Hamaly ny olombelona tsirairay avy. Mila mibebaka tompoko. Mila mibebaka tompoko. Andininy fahadimy. Andraso aloha mbola andininy fahefatra, raisintsika kely amin'ilay hoe no sady tsy miantso an'Andriamanitra izy. Ry havana, ahoana moa ny fiantsoan'ny olona ratsy fanahy an'Andriamanitra? Ahoana no fiantsoany an'Andriamanitra? Manao ratsy foana, fa na dia hiantso an'Andriamanitra aza dia matahotra hiantso an'Andriamanitra. Mila mitandrina tompoko. Andininy fahadimy. Indreo tonga feno tahotra ireny nefa tsy nisy tokony atahorany. Amen, zay le izy. Matahotra ianao amin'ny ratsy ataonao. Eny tompoko, izay isika rehefa manao ratsy, matahotra, araka ny fiteny hoe kaodikaody. Kaodikaody tsy milamina ny saina, satria satana ny ao anaty tsinona dia tsy milamina ny saina, satria ao anaty lainga, anaty faharatsiana, tsy mahasahy mivoaka amin'ny mazava. fa ao anatin'ny aizina tanteraka. Ry havana tahotra, matahotra nefa tsisy mampatahotra akory. Ry havana ao amin'ny Tompo tsisy ny tahotra. Ny Tompo ny fahazavana ary ny Tompo. no mpitarika marina indrindra. Ka tokony tsy hisy tahotra isika rehefa ao amin'i Jesosy. Mialà tompoko amin'ny faharatsiana fa ho avy anie Jesosy. Ho avy anie Jesosy. Andininy fahadimy ihany, Fa Andriamanitra hamely ny taolany izay nitoby hamely anao. Hampamenatra azy ianao satria Andriamanitra efa nanary azy. Amen. Ry havana ao aorian'Andriamanitra ianao raha mbola ao anatin'ny faharatsiana. Ny olona majinika rehetra izay nampijalianao raha nampijaly majinika ianao, any amin'ny fiangonana misy anao, na ao an-tokantranonao, raha olona patron ianao ka masiaka amin'ny mpanampy, mpampijaly mpanampy, dia majinika ny Tompo ireny, ka hamaly anao ny Tompo raha tsy mibebaka ianao. Hamaly anao ny Tompo raha tsy mibebaka ianao. Na lehiben'ny fiasana ianao, na inona na inona place-nao, raha olona manana taxi ianao ka misy sôfera ampiasainao ka ianao ratsy fanahy aminy dia hamaly anao ny Tompo, raha tompona camion raha tompona camion ianao ka mampaniraka olona mitondra ny camion anao ka ratsy fanahy ianao na ny receveur ohatra amin'ny taxi-be na taxi-brousse anananao, ry havana hamaly anao ny Tompo. Hamaly anao ny Tompo raha any ambanivohitra ianao ka ny mpiasa any aminao mpamboly ohatra ka ratsy fanahy ianao, na manana usine ianao na inona na inona place-nao ka ratsy fanahy ianao dia hamaly anao ny Tompo. Hamaly anao ny Tompo, repentance. Mibebaha tompoko. Mibebaha fa ho avy Jesosy. Na ny zanaka naterakao ara asikainao, raha ratsy fanahy ianao, raha reny masiaka ianao ka mikapoka ny zanakanao, na ray masiaka ianao ka mikapoka ny zanakanao, na koa ny mpiray tampo aminao, na ze olona tezainao, dia hamaly anao ny Tompo, hamaly anao ny Tompo satria majinika ny Tompo izany. Majinika ny Tompo izany. Ka mila mibebaka tompoko. Mila mibebaka tompoko satria hoy ny Tompo aminao anio fa Andriamanitra hanely ny taolany izay nitoby hamely anao. Hampamenatra anao, hampamenatra azy ianao satria Andriamanitra efa nanary azy. Andriamanitra efa nanary azy. Andriamanitra izany hamely ny taolany olona izay namely ireo majinika ireo. Andriamanitra hanely ny taolany izay nitoby hamely anao, hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe ny taolany ratsy fanahy, ny taolany ratsy fanahy, dia Andriamanitra mihitsy hiditra an-tsehatra, hiditra an-tsehatra. Andravarava anao, andravarava anao tompoko, mibebaha ianao. Mibebaha tompoko, anely ny taolany izay nitoby hamely anao. Miteny amin'ny majinika ny Tompo eto, miteny amin'ny majinika. Izy no mpiaro ny majinika, Izy no hamaly ny ratsy fanahy rehetrarehetra izay namely ny majinika. Ny zavatra hanjo an'ny ratsy fanahy rehetra raha tsy mibebaka dia hanely ny taolany ny Tompo. Ho potipotika izany ny fiainanao, ho potipotika ny momba ny tenanao. Ry havana, misaratsaraka anie izany, hanely ny taolana izany. Ry havana, aoka isika hatahotra mafy an'Andriamanitra. Hampamenatra azy ianao satria Andriamanitra efa nanary azy. Ireo majinika dia hahita anao fa ho menatra ianao. Ho menatra ny ratsy fanahy. Ho menatra ny ratsy fanahy eo anatrehan'ny majinika. Mibebaha tompoko, hibebaka isika. Hibebaka isika rehefa avy eo. Ho eto amin'ny Tompo ny fiainanao. Raha nahatadidy ianao tamin'ny fiainanao nanao ratsy, nampijaly ny majinika, sao dia mieritreritra hoe tsy manao izany intsony aho. Fa zavatra efa lasa koa izany mety mbola tsy nibebahanao. Mety mbola tsy nibebahanao dia mampatsiahy antsika ny Tompo anio. Mampatsiahy antsika ny Tompo anio hibebaka amin'izay rehetra nataontsika. Raha misy moa manao izany amin'izao fotoana izao dia mibebako ianao tompoko. Andininy fahenina farany. Enga anie ka hivoaka avy ao Ziona ny famonjena ny Israely, rehefa hampodian'Andriamanitra avy amin'ny fahababoana ny olony, dia hiravoravo i Jakoba ary hifaly Israely. Ry havana, ny Tompo mihitsy no hanavotra ny olony, satria ny olony dia atao hoe Israely. Antsoina hoe Israely, i Jakoba no natao hoe Israely. Fa ankehitriny dia isika no Israelin'Andriamanitra. Isika tsirairay avy izay mankatò marina sy mandeha araka ny fahamasinana sy ny fahamarinana atrehan'Andriamanitra, izay no atao hoe Israelin'Andriamanitra. Enga anie ka ho Israeliny koa anie ianao, ry havana. Ny Tompo mihitsy no hamonjy antsika. Izy mihitsy no hamonjy antsika. Andriamanitra hampody antsika avy amin'ny fahababoana. Ny fahababoana eto dia babon'i Satana itsika teo aloha, ao anatin'ireo ota rehetra izay voambara teo. Voababon'ny fahavalo isika teo aloha. Ota rehetra teo ary mbola maro lavitra koa ny ota izay iainan'ny olona. Mety misy tsy voatonona teo ny iainanao. Fa raha mbola mitoetra amin'izany ianao dia mbola babon'i Satana izany. Fa Andriamanitra vonona afaka hanafaka anao anio. Ny Tompo te hanafaka anao anio. Vonona va ianao hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra? Raha vonona ianao tompoko dia aoka ianao hiomana, hiomana handohalika, handohalika anatrehan'ny Tompo raha ohatra vonona ianao hibebaka, hiala amin'ny ratsy fanaonao rehetra. Eny, aoka isika tsy hanamari-tena ka hoe marina aho, mendrika aho. Ry havana, ny Tenin'Andriamanitra dia mazava tsara fa Andriamanitra dia miondrika avy any an-danitra. Avy any an-danitra Izy no miondrika, mijery ny zanak'olombelona. Mijery ny zanak'olombelona. Mijery Izy raha misy manao ny marina. Ry havana, samy mpanota avokoa hoy ny tenin'Andriamanitra isika. Samy mpanota avokoa ka mila izany isika mibebaka. Mila isika mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy marina na dia iray ara. Tsisy marina na dia iray ara. Ka andohalika isika tompoko eo anatrehan'ny Tompo. Aoka isika hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo. Hoe teo amin'i Jesosy ny momba anao. Ianao no mahalala ny fiainanao, za tsy mahalala ny momba ny fiainanao. Jesosy malala, tsisy miafina eo anatrehany. Tsisy miafina eo anatrehany. Ny Tompo miantso antsika mba hibebaka, mba hiova, hiala amin'ny ratsy rehetra. Ry havana, mialà amin'ny ratsy, dieny mbola misy ny fotoana, dieny mbola miantso antsika ny Tompo, ok isika hiala amin'ny ratsy fanao. Hibebaka isika tompoko. Jesosy Tompo, ndreto izay Jesosy o, mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Jesosy ô mpanota izay, ratsy izay Jesosy ô, nefa mbola tiavinao, mbola tiavinao Tompo ô, ary mbola antsoinao hibebaka eo anatrehanao Jesosy. Tompo malala ô matahotra mafy izay amin'ny teny izay nambaranao taminay teo. Fa amin'izao ora sy fotoana izao Ray malala dia miondrika mijery anay kay Ianao. N'aiza n'aiza misy anay, na oviana na oviana Tompo, tsisy toerana azo iafenanay. Tsisy toerana azo iafenanay Jesosy o. Fa hoy Ianao hoe, avy eny an-danitra Andriamanitra miondrika mijery ny zanak'olombelona. Eny mijery Ianao Ray malala raha misy manao ny marina, raha misy hendry ety ambonin'ny tany. Ary miteny ianao fa tsy misy manao ny marina dia iray akory ara. Ka mifona aminao izay Jesosy. Mifona aminao ny amin'ny tsy famendrehanay Ray malala o. Satria samy mpanota avokoa izay. Ratsy fanahy izay. Masiaka izay. Maloto izay Jesosy o. Maloto eo anatrehanao. Ka mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o. Mifona aminao ny amin'ny tsy famendrehako. Mifona aminao ny amin'ny faharatsiako rehetra. Ifonako aminao ny otako ratsy rehetra, hatramin'ny fahazazako, izay tsy tadidiko nentiko teo anatrehanao Jesosy. Ifonako aminao Jesosy o, ny amin'ny fahasikana Jesosy o, ny amin'ny faharatsian-toetra Jesosy o. Ny amin'ny kolikoly Jesosy ô! Tompo ô! Ratsy avokoa izany. Ifonako aminao Jesosy ny amin'izay vitako rehetra Jesosy tsy mendrika teo anatrehanao. Mpanota aho Jesosy, ratsy aho Jesosy ô! Tsy mendrika aho. Tompo malala ô, tokony izay tsirairay avy no voatendry teo anatrehan'ny Synedriona. Tokony izay tsirairay avy no tsaraina Jesosy. Tsaraina Jesosy ary nomboina teo ambony hazofijaliana. Nefa an'i Jesosy ô, nozakainao izany satria tianao izahay. Tianao izay Tompo malala ô, ka natolotrao ny tenanao. Ho avotra no fahotanay. Ka misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy nanaiky nitondra ny fahotako. Misaora ny Tompo ianao satria ny Tompo no nitondra ny fahotanao. Nitondra ny fahotako fa raha tsy izany ripaka isika afobe ny vatantsika raha tsy hanolotra ny tenan'i Jesosy ho antsika. Mila nefa ny isika mibebaka mafy. Mpamindra ny fo. Jesosy ô, misaotra Anao Jesosy, nitondra ny heloko, nitondra ny fahotako Jesosy ô, izaho izay jamba teo aloha Jesosy, fa mahiratra aho ankehitriny Jesosy. Nampahiratinao Jesosy ny masom-panahiko, nampahiratinao Tompo ny masom-panahiko Jesosy ô. Ahalala ny marina sy ny tsy marina. Ka ity aho Jesosy, misaotra Anao ary mibebaka mifona eo anatrehanao Jesosy. Diovy ny fisainako Jesosy mba hadio Jesosy o, mba ho mendrika eo anatrehanao. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Tsy hisy saina ratsy intsony Jesosy. Diovy Tompo ny tanako. Ny tanako Jesosy mba hadio. Diovy Jesosy ny tanako. Raha manao kolikoly ianao dia mangataha amin'ny Tompo hanadiova ny tananao raha hibebaka marina ianao. Fa raha mbola hanao izany ihany ianao dia aza manao sangisangy amin'Andriamanitra fa fantany, fantany araka ny teniny hoe Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana fa izay afafintsika no jinjaintsika. Ka raha tena hiala tanteraka ianao amin'ny kolikoly dia aoka ianao hibebaka aminy hangataka aminazy hanasany ny tananao amin'ny rany. Hanasany ny tananao amin'ny rany mba tsy handray tolotolotra intsony na hanao aferafera intsony. Nefa ny raha tsy mibebaka ianao dia tadidio tsara fa afobe no miandry anao. Afobe no miandry anao. Eny trompetra farany. Jesosy ô, mifona aminao izay. Tohizo foana ny fibebahanao na dia miteny ara ny Fanahy Masina. Tohizo foana ny fibebahanao fa ny Tompo no manatrika anao. Ny Tompo no manatrika anao amin'izao ora sy fotoana izao n'aiza n'aiza misy anao. Tohizo foana ny fibebahanao. Aza miandry ahy. Aza miandry ahy ianao fa mibebaha. Eto eo amin'i Jesosy ny fahotanao. Ho eto eo amin'i Jesosy ny fahotanao, ry hava-malala o. Mba hihaona any an-danitra isika. Mba hihaona any an-danitra isika, ry hava-malala o, eto amin'i Jesosy ny fahotanao. Mba ho tafiditra any an-danitra isika. Izaho hitondra ny fahotako. Enao mila mitondra ny anao koa. Jesosy o. Okenao hanadio Jesosy ny masoko. Diovy Jesosy ny masoko Jesosy mba hadio eo anatrehanao Jesosy. Ny amin'ny fijerevana vilana Jesosy ô. Izay mpijery vilana rehetra Jesosy ô diovy ny masony Jesosy izay mibebaka aminao. Diovy ny masoko Jesosy amin'ny fijerevan'olona Jesosy ô. Fijerevana zava-poana Jesosy. Diovy Jesosy ny masonay mijery vilana Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy mba hadio. Mba hanapahamasinana izay. Diovy Jesosy ny sofinay. Ny amin'izay renesinay Jesosy. Maro isan-karazany Tompo ny zavatra ratsy isan-karazany Jesosy ô. Diovy ny sofinay Jesosy. Diovy ny sofinay Jesosy ô. Jesosy malala ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Diovy Jesosy ny tongotray. Izay nalehan'ny tongotray Tompo. Tompo izay mpijangajanga mibebaka aminao Jesosy eko anao nadio ny tongony amin'ny ranao Jesosy. Diovy Jesosy ny tongotran'izy ireo amin'ny ranao. Izay mpanao ratsy Tompo ka miverina aminao Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotray tsirairay avy Jesosy. Izay toerana nandehananay Jesosy ka tsy mendrika teo anatrehanao. Diovy Jesosy ny tongotray. Jesosy malala o. Diovy koa Jesosy o. Diovy koa Jesosy o ny tananay amin'ny ranao. Miteny ny Fanahy Masina fa misy kamo ato, mivavaka fa matory eo ambony fandriana ihany ianao. Ry havana mandoleva ianao. Mandoleva ianao. Misy mianjona eo ambony fandriana mandoleva ianao tompoko raha afaka mandohalika. Mitandrema, mitandrema tompoko fa ny Tompo anie mahita ny lavitra sy ny akaiky. Mitsangàna mandoleva ianao, tsy marary ianao fa afaka mandohalika. Afaka mandohalika. Na mipetraka fotsiny ianao. Mandohalika ny tian'ny Tompo ataonao. Raha afaka mandohalika ianao, hafa moa ny olona tsy salama izay tsy afaka mandohalika. Fa na tazo mahazo anao afaka mandohalika ianao. Tsy ny lohalikanao no marary fa ny tenanao dia anasitrana anao Jesosy. Anasitrana anao Jesosy raha mino ianao. Raha mino ianao ka manaja Azy. Ka manaja Azy. dia ho sitranin'i Jesosy ianao. Ho sitranin'i Jesosy ianao. Ry havanao ka haharitra an-dohalika hivavaka amin'ny Tompo. Aza atao maimaika ny vavakanao, fa mahareta mivavaka amin'i Jesosy. Mahareta mivavaka amin'ny Tompo satria tia antsika Izy. Jesosy o. Mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Tompo o, sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Ny fonay Jesosy fonay maloto Tompo. Sasao amin'ny ranao. Ray malala o, diovy amin'ny ranao ny fonay Jesosy, mba hadio, satria Jesosy o, io no tranonao, io no place-nao Jesosy o, ka mangataka Jesosy, anasanao ny fonay amin'ny ranao sarobidy Jesosy. Diovy izahay Jesosy o, mba hadio Jesosy eo anatrehanao. Mba hadio Jesosy eo anatrehanao satria place-nao Jesosy ny fonay. Tranonao Jesosy ny fonay, tranonao io Fanahy Masina o. Ka diovy ny fonay. Diovy amin'ny ranao. Jesosy o. Oka koa Ianao Tompo anadio ny ankohonanay tsirairay avy amin'ny ranao. Anadio ny ankohonanay tsirairay avy amin'ny ranao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy. Amboary Jesosy, amboary Jesosy o. Ny zanakao eran-tany koa Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy izay miantso ny anaranao. Izay miantso ny anaranao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ho henonao ny Fanahy Masina eo amin'ny tananao. Arenao amin'ny tananao. Ohatran'ireny électricité ireny. Raha tena ao amin'ny Fanahy ianao. Raha tena ao amin'ny Fanahy ianao. Amin'ny ratsan-tananao. Amin'ny ratsan-tananao. Amin'ny ratsan-tananao. Ary ho henonao ny hafanana eo amin'ny masonao. Eo amin'ny masonao. Ok ianao hi-concentrer tsara. Aza mieritreritra ny nofinao. Aza mieritreritra ny fiainanao. Fa ok ianao hieritreritra any an-danitra. Aoka hieritreritra any an-danitra dia ho tonga any ny fanahinao. Dia ho tonga any ny fanahinao anatrehan'ny Ray mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandrianany. Mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandrianany Ray. Ok ianao andinika ny lanitra. Aoka ny fanahinao eritreritra any an-danitra. Ilay Jesosy Zanak'ondry eo amin'ny seza fiandrianany. Ary ireo loholona 24 miankohaka eo anatrehany andro aman'alina, mitsaoka Azy, midera Azy, ireo anjely lanitra ao an-danitra, mitsaoka midera an'Andriamanitra andro aman'alina. Aoka ho tonga ao an-danitra ny fanahintsika tsirairay avy. Ame voninahitra an'ilay Ray malala. Izy ilay miondrika mijerentsika amin'izao ora sy fotoana izao. Izy ilay miondrika mijerentsika amin'izao ora sy fotoana izao. Aza omena olona ny satroboninahitra ao. Eny, rombahana ny miditra any an-danitra. Raiso ny satroboninahitra ao. Mialà amin'ny ratsy, mibebaha, mibebaha mafy. Ho avy Jesosy, tsisy intsony ny fotoana tompoko, tsisy intsony ny fotoana. Aza mandany fotoana amin'ny zava-poana. Aza liana amin'ny zava-poana ny fotoananao, fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy, tia antsika ny Tompo. Jesosy ô. Aoka ny ranao no sotroko Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Na tsy hitanao raha ny ran'i Jesosy dia ran'i Jesosy miditra ao anatin'ny tenanao raha mino ianao rehefa avy nibebaka ianao. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Anadio ny taovako rehetra Jesosy ô. Anadio ny tenako, anadio ny anatiko Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy dia afo mandevona Jesosy. Izay ratsy rehetra anatin'ny tenako Jesosy. Na ny aretina Tompo na inona na inona Jesosy dia ho may ny ranao Jesosy. Mitenena amin'ny Tompo toy izany ianao. Tompo malala o ny aretina rehetra Tompo ato anatiko dia may ny ranao avokoa Jesosy sotroko ny ranao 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 Jesosy Tompo malala o misaotra anao Jesosy Fanahy Masina o Mangataka aminao izay, fenoy Anao. Fenoy Anao mitafotafo indray izay. Ianao ilay loharano velona, Fanahy Masina, ilay miboiboika ao anatinay, ao anatinay, zanakao. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay efa tia dia tia hatramin'ny farany Jesosy o, ka fenoy Anao izay Fanahin'ny Ray. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao Fanahin'ny Ray, fenoy Anao izahay. Fanahin'ny fahatakarana, Fanahy mpampianatra, fenoy Anao zanakao eran-tany, ampianaro, Ampianaro mba tsy ho variana. Fohazy mba tsy ho variana. Fenoy Anao zanakao eran-tany Fanahy Masina. Fenoy Anao. Fenoy Anao. Fenoy Anao. Fenoy Anao. Mitenena Fanahy Masina fenoy aho. Fenoy aho Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Remplis-moi. Remplis-moi. Remplis-moi Saint-Esprit. Remplis-moi Saint-Esprit. Remplis-moi Saint-Esprit. Fenoy aho Fanahy Masina. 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 Ampianaro aho. Ampianaro aho. Ampianaro aho. Avaozy aho. Avaozy aho Fanahy ny Ray. Avaozy aho Fanahy ny Ray. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Misaotra Anao Fanahy Masina fa eto Ianao. Mameno anay Ianao. Mameno anay Ianao Fanahy Masina. Ianao ilay namanay tsy mahafoy. Eny. Eny, misaotra Anao Fanahy Masina. Ianareo no sakaizako hoy ny Tompo. Ianareo no sakaizako hoy ny Tompo. Misaotra Anao. Misaotra Anao Jesosy o. Misaotra Anao Jesosy o. Tsy ataonao mpianatrao intsony izahay fa ataonao isakaiza Jesosy. Satria Tompo akaikinao izahay. Izay ny teny nomen'ny Tompo amintsika anio, izay nibebaka marina, izay tena nankatò Azy, izay tena nankatò Azy. Eny, aoka ianao hamaky izany teny izany ao amin'ny bokin'i Jaona izany. Ao amin'ny bokin'i Jaona izany. Ho apetrako ato rehefa hitako ny verset. Ho apetraka ato rehefa hitako ny verset. Misaotra anao Jesosy. Je t'aime Jésus. Teneno amin'ny Tompo fa tia Azy ianao raha tia Azy marina. Fa tsy akory hoe miteny aho hoe mitena hoe tia anao aho Jesosy dia hiteny aho nefa ny fonao tsy ao amin'izany akory. Fa raha tena tianao Izy amin'ny fonao manontolo dia ambarao Azy. Tian'ny Tompony are ny fitiavantsika Azy. Satria Izy nitia antsika, tsika tsy nahay nitia. Fa Izy no tia antsika voalohany. Izay vao nahay nitia isika. Tiako Ianao Jesosy. Tiako Ianao Jesosy malalako Ianao. Fiainako Ianao Jesosy o. Ianao no masoandroko. Ianao no vatolampiko Jesosy. Ianao no ianteherako Jesosy. Tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy. Ianao irery no mahalala ahy Jesosy. Mahafantatra ny momba ahy Ianao Jesosy. Manomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Na ny tenako ara Tompo tsy mahafantatra ny momba ny tenako aho. Tsy mahafantatra aho Ray. Ianao no mahalala ahy mihoatra no fahafantarako ny tenako. Tiako Ianao Jesosy. Tiako Ianao Fanahy Masina. Ianao ilay mpampianatra ahy. Mampianatra anay foana Ianao. Mitari-dalana anay Ianao. Miaro anay mba tsy ho latsaka anatin'ny faharatsiana. Je t'aime Saint-Esprit. Je t'aime Jésus. Je t'aime Dieu. Tiako Ianao Adonai. Mamiko Ianao. Ianao no namoaka ahy tao anatin'ny faharatsiana. Ianao no nitarika ahy Adonai hanatona an'i Jesosy. Satria hoy Ianao Jesosy, tsisy mahay manatona ahy raha tsy efa nitaomin'ny Raiko izay any an-danitra. Misaotra Anao Jesosy, misaotra Anao Ray malala ô, fa Ianao no nitarika ahy mba hanatona an'i Jesosy. Tao anatin'ny fakofako izao tontolo izao aho teo aloha. Eny, fa nafahanao aho Jesosy. Nafahanao aho Ray. Ambarao amin'ny Ray izay teny tianao ambara. Aoka ny fanahinao no hiteny amin'ny Ray. Avelao ny fanahinao hiresaka amin'ny Ray, satria an'ny Ray isika. Misaotra Ray ny amin'ny nanafahanao ahy. teny amin'ny fakon'izao tontolo izao aho Jesosy ô, fa nodiovinao. Nosasanao tamin'ny rànao précieux. Sasanao tamin'ny rànao aho Jesosy ô. Nahitsakitsanao avokoa ny loto rehetra, ny faharatsiana rehetra tamiko. Namela ahy Ianao. Na dia tsy mendrika aza aho Jesosy ô, dia mbola notiavinao ihany. Ny olona mety mandao, Ianao tsy mba nandao ahy. Tsy mba nandao ahy Ianao. E, ny olona mety ho ratsy, fa Ianao tsy mba ratsy teo anatrehako. Tianao foana aho na inona na inona niseho tamin'ny fiainako. Ka misaotra Anao aho Ray. Misaotra Anao aho Ray malala ny amin'ny fitiavanao tsy azo refesina, ny amin'ny fitiavanao tsy takatra heverina. Eny, tahaka ny avo lanitra amin'ny tany hoy Ianao, ny haben'ny famindram-ponao aminay, ny anasoranao ny fahotanay aminay. Ka misaotra Anao izay. Misaotra Anao izay Ray malala. Misaotra Anao izay. Lehibe ny famindram-ponao aminay. Lehibe ny fitiavanao anay. Mivavaka izahay Jesosy o, ho an'ny zanakao rehetra eran-tany, na iza na iza mangetaheta Anao, aoka Ianao hanafaka an'izy ireny. Aoka Ianao hiaro ny zanakao tsirairay avy eran-tany, Ray malala o. Satria efa kely sa dia ho avy Ianao, ho avy Ianao Jesosy o, haka anay. Aoka Ianao hiaro ny tsirairay avy, hitantana ny tsirairay avy, hampahery ny tsirairay avy. Tompo ô, izay miantso Anao, izay mibebaka Aminao, aoka Ianao hihaino azy. Aoka Ianao hamaly azy, Jesosy ô. Mamindrà fo, mamindrà fo, Jesosy, satria mbola misy ny fotoana. Mbola misy ny fotoana. Misaotra anao Ray malala ny amin'ny fotoana teto. Asandratra Ianao, deraina Ianao, ankalazaina Ianao. Eny, Ianao no Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Ianao ilay lehibe indrindra, Ianao ilay masina indrindra, tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Ka misaotra Anao Ray. Voninahitra ho Anao. Dera ho Anao, haja ho Anao, laza ho Anao. Laza ho Anao. Tehaka ho Anao Jesosy satria mendrika an'izany Ianao. Ny anjelinao ao ambony ao an-danitra ao mitehaka, midera, mihira, mandihy ho Anao. Ka izay Tompo ô, amin'ny fombanay ety ambonin'ny tany, dia mitehaka ho Anao Jesosy, misaotra Anao Jesosy ny amin'ny soa rehetra nataonao tamin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray malala o. Voninahitra ho Anao rery ihany. Voninahitra ho Anao rery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio, mbola afaka mitohy mivavaka ianao, mbola afaka mihaona amin'ny Tompo foana ianao. Ny fotoanantsika eto no mifarana, fa ny Tompo dia eo amintsika mandrakariva raha tena efa ao amin'ny Tompo ianao. Miandry antsika foana ny Tompo, ka aza mitsahatra ny mivavaka na andro na alina. Mialà tompoko amin'ny ratsy rehetra, fa mazava tsara ny teny nomen'ny Fanahy Masina antsika teo, nampitandrina antsika Izy. Tandremo ny fanahinao, tandremo ny fanahinao, aza mipetapetaka intsony amin'izao tontolo izao, mialà, mitsoakà, mitsoakà, mihazakazaha toy ny gazela, mialà amin'ny ratsy rehetra, aza avela Ho azo fahavalo ianao. Aoka ho toy ny vorona afaka eo an-tanan'ny mpihaza ianao. Ry havana, ny mpihaza dia ilay fahavalo izany, Satana izany. Ka aoka toy ny vorona afaka ianao. Aoka ho afaka. Ka mandehana any amin'i Jesosy, satria Izy no manafaka. Raha manaiky ianao dia afahan'i Jesosy. Izy irery ihany no afaka hanafaka antsika. Dieny mbola misy ny fotoana dia aza mangataka andro fa miverena amin'i Jesosy. Mahereza tompoko. Dia mametraka veloma aminareo aho an, amin'ny anaran'i Jesosy an. Dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola mihaona eto any isika amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Amen.